Tantarako Mada. Ny tantara eto amin'ny Record FM. Tantarako Mada. Record FM manolotra anao izao. Misy fetra ny fandeferana. Tantarako Mada. Nosoratan'i Miami. Clara, Naomy, Oly Ravaka. Ary i Arliva no hanome aina ny tantara. Nandray feo. Tezy. Nanatontosa. Miarify. Faniry a! Dia tena izay ve ny fanapahan-kevitra hitanao fahasoantsika e? Eny ry Fetra, mino aho fa samy hilamina isika amin'izay. Samy manana ny fahalalahany. Sady tsy hiaro anao tsy hitsidika ny zanatsika ange izaho e! Zanakao foana i Anja na dia misaraka aza isika. Rehefa malahelo ianao dia tongava mitsidika azy. Faniry kosa e! Tsy izany mihitsy anie ny zavatra andrasako e! Nareo mianaka mitoetra eto anilako no fahasambarako. Ary aza adinoina fa zanako anie i Anja e! Ianao vadiko. Ekeko izany ry Fetra a! Saingy efa maro loatra ny zioga nampitondrainao anay mianaka ka tsy maintsy manapa-kevitra izay na dia tsy sitrapoko aza izany. Misy fetra ny fandeferana. Fa maninona anefa ianao no mampijaly tena ohatran'izao e? An? Mampijaly tena? An? Mampijaly tena ny filazanao azy? Fa ahoana no lazainao fa mampijaly tena? Satria ve mandatsa-dranomaso eto anatrehanao? Fantatro anefa mbola tena tia ahy ianao. Tsia an! Aza mamita-tena ianao ry Fetra a! Tsy tia anao izany aho ary tsy hitia anao izany intsony koa. Ampy izay fitiavana niainako teo anilanao nandritra ny folo taona izay. Folo taona nitondrako fijaliana sy fangirifiriana. Folo taona niainako tao anatin'ny haizin'ny fitiavana. Folo taona tsy nahalalako afa-tsy ny ditran'ny vadiko. Ary folo taona. Niarahantsika nanorina fitiavana mamy saingy nosomparan'ny hafa anie e. Noararaotin'ny hafa ihany koa mba hanoheran'ny fiainana mamy eo anilanao. Tsy fantatrao ve ry Faniry fa tia anao aho ary fitiavako anao no nahatonga ahy ho saro-piaro aminao? Fitiavana? Fa aminao ve ny fampijaliana sy ny fampirafesana midika fitiavana? Eny e, marina tokoa fa nampirafy anao aho saingy meteza ange ianao eo amin'ny toerako e! Alohan'ny hitsaranao ahy, alohan'ny hilazanao fa diso aho dia mba manetre tena kely aloha ianao e! Mipetraha re ianao eo amin'ny toerana misy ahy ary meteza ianao handia ny fakam-panahy eny an-dalana alehako e! Fantatrao tsara fa olombelona aho. Ary tsy olombelona fe olombelona fa olombelona mitafy nofo sy rà tsy voafehin'ny filako. Fetra, hmm? tsy tsapanao ve hoe mamandrika ny tenanao ianao amin'ny resaka resahanao ahy? Toa tianao ho tantarana ahy anie ny lasanao rehetra e! Lasa tsy mba mendrika na tsara tahaka ny lasan'ny sasany fa lasa rakotraizina sy niaina tao anatin'ny fahamaizinana. Tsy ianao ihany ve dia mahaporofo fa Olona sady tsy mahatoky tena ianao no tsy mahatoky ny hafa koa? Raha ny fakam-panahy indray no resahanao, tsy nateraka handresy fakam-panahy angaha tsika? Nahoana ianao no mitady hambabo ahy amin'ny lango malefaka indray ry Fetra? Heverinao fa vehivavy maivan-tsaina tahaka ny vehivavy rehetra nanaiky nadalainao angaha za? Faniry a! Tsy mamehy tsiny na manameloka anao anie aho raha miteny an'izany. Matoa aho miresaka an'izany dia mbola noho ilay fitiavana tsy mety maty ao anatiko. Efa tara loatra ny fitiavanao ry Fetra a! Tsia! Tsy tara velively ny fitiavako fa ianao no lasa aloha. Ka tadiavinao i Andry Andrazaka sy hivalana aho izany? Tsy vato ny foko ry Fetra a! Rehefa nongotanao manta ny fakam-pitiavako dia tsy maintsy mitady izay handriany. Dia haniry eny ambony vatolampy? Mampaninona moa raha izay no tiany? Diso hevitra ianao ravako. Tsy fantatrao ve fa ny fanoneranao ny fitiavana eny amin'ny toerana iray tsy tokony haniriany no tena famonoana ny fakam-pitiavana? Nahoana no ampanirianao eny amin'ny hainandro ny fitiavanao ry Faniry a? Eny izay no tian-dry Fetra. Rehefa tsy mahita ny riny sy somparan'ny sasany ihany ve tsy aleo ho maina hatramin'ny fakany atao kitay? Faniry a, inona ary no ataonao e? Fa maninona no anontanianao an'izay ataoko e? Hisy hiomananao hitadiavana hevitra ambadika handamolamboana indray? Hum. Raha tena lehilahy ianao an, tsy tokony hiandry izay vokany vao hitady ny antony. Tsy izany kosa ry Faniry a! Hadisoako anie ny mamela anao irery noho ny hadalako e! Fantatro fa adala aho taloha saingy efa neniko re izay vita e! Efa olom-baovao aho! Olom-baovao? Sarotra ny hino an'izany. Ny tanana zatra misotra ry Fetra a! Sarotra vokina. Lalan-kita-kisoa ny anao ka raha tsy afako androany aho, afako ampitso. Tsy hiova izany raha ianao. Hafa ny olona azo antenaina hiova fa olona ohatranao an, olona tsy hiova mandrakizay. Tsia kosa e! Mbola tiako ho porofoina aminao fa afaka miova aho ry Faniry a! Ary afaka mitia anao lavitra noho ny fitiavako anao nankafizinao fony isika nifambabo fo. Afaka mampanantena fiainana lafatra kokoa noho ny fiainana lafatra niainantsika tao anatin'ny fahasambarana fahizay anao aho raha ohatra ka sitrakao. Ah! Nofinofy atoandro nenao fa ny akoho tsy haniry nify izany na ny lanitra aza no ambany e! Ny olona efa zatra nampitondra mangidy tsy mahay raha tsy mampitondra mafimafy kokoa noho izay efa mafy nampitondrainy. Ah! Ary eo ianao fa lasa. Ah! Faniry! Fa ho aiza ianao? Andraso fa efa alina be anie izao e! Efa amin'ny folo alina anie izao ry Faniry e! Ah! Hatory aho ka! Tsy mbola izao alina izao aho akory no hanainga fa rahampitso raha tianao. Ie, rahampitso. Ary ataoko fantatrao fa any ho any misy fiainana mahasambatra sy mahafinaritra noho izao niainako teto anilanao teto izao. Ataoko fantatrao ihany koa fa tsy handre fangirifiriana any aho fa ho sambatra sy hiadana. Tsy hitady an'iza n'iza hampiadana ahy akory aho fa hampiampiadana ahy ny safidiko sy ny fisainako. Hampiampiadana ahy ny fijaliako nandritry ny taona maro teto anilanao ary. Faniry! Fa inona daholo ary izany rehetra rehetra izany? Aa, aza tapahanao ny teniko fa tsy mbola tapitra akory. Miangavy anao aho mba hihaino ahy fotsiny aloha satria nandritra izay folo taona nivadiantsika izay aho, efa nihaino anao foana aho, nankatò izay baikonao, tsy nandà izay sitraky ny fonao, ary tsy nanao tsinontsinona ny hevitrao na dia hevitra nandrodana sy nanjera ny fifankatiavantsika mafy orina aza. Tsarovy tsara ihany koa fa tsy nahazo namaly izay didy nilatsaka avy eo imolotrao nandritra izay folo taona izay izaho. Anjarako izao ny mitatata teto anatrehanao na dia tsy misy dikany aminao aza ny zavatra holazaiko. Faniry a! Fa hanao inona anefa ianao e? Tsy tiako haverinao intsony izany fanontaniana izany satria efa tsy nahazoanao valiny tamiko vao haingana teo. Efa nolazaiko anao rahateo ny hoe aza miandry ny vokany vao hitotitoto hitady izay antony fa misy fetrany ny fandeferana. Tongotra mby an-dakana ny ahy. Tsy afaka hihemotra intsony ry Fetra a. Sady tsy ho azonao ahemotra rahateo satria tongotro fa tsy tongotrao. Hafa tsy ianao e! Tahaka ny fijaliako fa tsy tahaka ny fahafinaretanao. Ary nahim-poko no nampiditra azy ho ao anatin'ny lakana. Tsy manana fahefana amiko intsony ianao manomboka izao ry Fetra a! Olon-tiako anie ianao ry Faniry na dia miady aza isika izao e! Ianao rahateo ve ho veriny tsy ho renin-janako na dia mifamaly aza isika indraindray? Mifamaly indraindray sa mifamaly isan'andro? Oka ry Faniry a! Sa tsy tsaroanao sahady ireny daroka sy vono ataonao anay mianaka isan'andro vaky ireny? Tsy tsaroanao ve fa misy olona mitangorona foana isak'alina manodidina ny tranontsika mihaino an-dRafetra midaroka ny vady aman-janany ohatran'ireny mpandroak'omby ireny? Eny e! Izao mahazaka fa i Anja kely zanatsika dia mahonena ahy loatra. Oadray! I Anja kely zanako mantsy e! Hay moa tsy noeritreretina ho zanakao iny? Raha noheverina ho zanakao mantsy iny an! Tsy nampitondra anao takaitra mbola kely toy ireny. Matetika i Anja no tsy afaka nianatra noho ny daroka sy vely kibay ataonao anay mianaka. Tsy tsaroanao akory anefa izany rehefa maraina ny andro satria tafahoatra loatra ny tahana alikaola ao anatinao. Zaza rahateo izy ka tsy afaka manohitra izay vono ataonao aminy. Zaza moa olona lehibe ity. Mainka fa zaza vao ray ranonorana toy iny? Tsy olombelona intsony ianao fa biby ry Fetra a! Ary tsy biby fe biby fa biby dia masiaka mampijaly ny zanako. Efa fantatro fa diso anie aho ry Faniry e! Famelana no angatahako aminao hahafahako manitsy ny diako amin'ny fiainantsika mbola ho avy. Tsy mendri-pamelana intsony ianao ry Fetra a! Efa betsaka ary efa tena tafahoatra ny loha ny sangy nataonao ary tsy sangy fe sangy fa sangy mahery ny sanginao. Dia hitory ahy izany ianao? Ie, hitory dia hitory tokoa saingy hijanona ho mpitory fotsiny ihany. Hay ny fitoriana saingy tsy hay ny fitsarana e. Tsy izaho no hitsara anao fa ilay mpitsara lavitra ambony noho izaho. Ambonin'ny mpitsara rehetra ary ambony noho ianao. Izy no mahafantatra ny sazy tokony ho zakanao fa tsy izaho. Izaho dia olombelona ihany ka tsy mendrika ny hitsara na hanameloka anao akory. Tsy vitako na dia ny hanonona ny fahadisoanao kely indrindra vitanao aza. Amiko dia olon-tsy meloka velively ianao satria nofo sy rà tahaka ny filazanao azy. Efa navelako rahateo ny fahadisoanao na dia tsy mbola nangata-pamelana aza ianao saingy. Saingy ahoana ravako? Tsy misy azoko mihitsy anie ny zavatra tianao holazaina e! Hum, sao dia efa tokony hatory ary ianao? Tsia an! Hatory foana aho rehefa tapitra sy foana izao fijaliana sy fangirifiriana iainako izao ka! Aza misahirana mampatory ahy fa izaho ihany dia afaka manirina ny masoko tsy hahita ny salova-tavanao intsony. Ianao raha tianao dia mahazo matory ianao fa za mbola tsy amin'izany mihitsy. Aleo aloha aho eto anilan'i Anja kely zanatsika faraparany mialohan'ny handaozako azy alohan'ny hiposahan'ny masoandro maraina. Humm, tena efa mila matory ianao fa tsy zakanao intsony anie izany torimaso izany e! Lasa mirediredy loatra ianao. Sa inona loatra ary no mahazo anao ity? Tsy ho takatrao tokoa ny antony ary Inoako fa tsy ho takatrao na rahoviana na rahoviana. Saingy averiko aminao ilay hoe aza miandry ny vokany vao hitotototo hitady izay antony. Sao hanenenanao ny zavatra vita. Rediredy mantsy ny ahy, rediredin'ny olona efa tsy mahita atao intsony. Rediredin'ny olona tsy mahazaka fisarahana. Rediredin'ny tsy misy saina ary raha izay no azo andikana azy satria Tsy takatrao takarina ny antony ary tsy zakanao ny vokany. Ah, hatory amin'izay aho ka. Hatory ianao? Aleo hatory. Tsy hatory eto anilanay mianaka angaha? Ohatra e, fa tsy tezitra amiko intsony angaha ianao? Aleo aho atsy amin'ny efitra ilany atsy fa misy entana sarobidy vao novidiako ao. Vao misy mandroba ao indray. Ny tany rahateo ange tsy milamina e. Na tezitra aminao aza aho dia tsy maintsy mifamely tsika satria Tsy tokony ho tratran'ny masoandro milentika ny fahasosorako aminao. Dia tsy hanoroka anay mianaka akory izany ianao? Hay tokoa moa. Eo ary e. Hum. Ary sao dia tokony hiambina any miaraka aminao ihany koa izay mianaka? Aa, avelao amin'izao ihany ka. Tsy vitan'ny vehivavy ny any. Sady efa zatra mandeha irery ihany koa aho io. Tsy maninona re e. Eh! Eny ary e. Ohatra e? Ary toa misento Faniry? Fa inona ny antony mampisento anao rahavako? Ha! Niova sahady ianao izany an! Hainao sahady ve ny nitady ny antony sentoko teo sa fanontaniana sendra tonga teo am-bavanao iny e? Efa nilaza anao anie aho fa vonona ny hiova raha ekenao ny fonako e! Hiova Faniry havako a! Hiova? Hum. Hum. Tsy hiova izany ianao ry Fetra a! Mbola ny fanaonao taloha izao ataonao ahy izao. Fa fanaoko taloha ahoana ihany ary? Izany ka! Tsy vao teo kosa ve ianao no gaga sy nisento tamin'ny fiovam-pihetsiko e? Tsy porofo ve izany fa olona vonona hiova ary olona afaka tena miova? Tsy niova izany ianao ka! Ary tsy hiova mihitsy ihany koa. Mbola ianao ilay Fetra mpanambany vady sy tia mandeha irery amin'ny fiainana. Tsy ekenao izany hoe. vadinao manana ny lanjan'izany. Tsy misy dikany velively ny vehivavy aminao. Aminao ihany koa ny vady dia izay mpikarakara tokantrano sy mpahandro sakafo ary mpanasa ny akanjonao ao an-tokantrano ihany. Ary ny tena vady aminao dia izay manaiky ny daroka sy vono moka ataonao ihany. Izay manaiky hampirafesina sy hampandriana irery miaraka amin'ny zanany rehefa leo avy any amin'ny vehivavy hafa any ianao. Izany ny atao hoe vady aminao. Aa, tsy niteny an'izany kosa anie aho e! Tsy niteny an'izany tokoa ianao saingy ny fandavanao teo ve tsy mitory fa tsy misy dikany ny vadinao? An? Tsy misy dikany ihany koa ve izany fa tsy ekenao ny fanampiako anao? Tsy vitam-behivavy ny any hoy ianao vao teo, vao teo vao teo mihitsy. Dia raha maninona anefa ianao an? Iza no hisahirana aminao? Tsy izaho ihany e! Izaho vadinao? Ka lasa efa mahazatra ahy anie izany e! Tokony handrasako anao kosa ve ry Faniry? Tia mandeha irery ianao indraindray dia adinonao ny fisiana mianaka e! Izay. Tsy tsaroanao akory hoe vadinao aho. Vao teo ihany koa ianao nilaza fa efa zatra mandeha irery. Midika anie izany Fetra fa tsy misy ilanao vady intsony e! Tsy misy ilanao ahy, raha ny kely indrindra aza tsy ifanampiantsika. Sa hakana taranaka fotsiny no hanambadianao anà? Efa io anja kely zanatsika raha izay no ilanao ahy. Hum, lalina koa ianao ity ka. Hum. Andao indray ary hiaraka raha izay no tianao e. Ah, mandeha any ianao any ka. Efa adinonao ny fisianay mianaka. Andao re fa ianao koa mila vaniny e. Andana re e. Mila mizatra tsy eto anilako tahaky ny nizarako tsy teo anilanao ihany koa anie ianao e. Ndana fa tsy maninona. Ok ary e. Tavandrimandry nareo mianaka. Eo roako indray ary aloha e. Hum. Hum. Ah, misaotra anao nanoroka tamin'ny naponao. Sambatra be aho Fetra. Tsy mbola nisy fahasambarana tahaka izao teo amin'ny androm-piainako. Inoako fa ho sambatra noho izao aho rehefa maraina ny andro satria nifanoroka tamin'ilay malalako tiako indrindra teto an-tany. Tafandrimandry Fetra malalako. Matokisa anao fa hifaniry olom-baovao afaka tamin'ny fijaliana sy fangirifiriana no hitanao raha maraina e! Izany an! Faniry, tafandrimandry ianao. Matoky anao aho a! Oay, ary maraina sahady ity ny andro. Tena tsy nahatsiaro izay ambonin'ny tany aho marina. Raha izany moa no nisy nandroba tato tokoa ny trano sy ireto entana sarobidy ireto dia inona ny afaka ataoko? Hum. Za aty tena natory be mihitsy. Fa mba ahoana tokoa aloha ireny resaka faniry alina ireny e? Marina tokoa aloha fa tena naditra aho. Ary tsapako fa tena tsy nety ny zavatra nataoko. Efa impiry tokoa aho moa no mikasi-tanana azy? Tsy nisy tsy nataoko taminy ny karazana ditra rehetra saingy mbola tiany foana hatramin'izao. Tena adala tokoa aloha aho ity e. Ary maninona moa raha mba tena miova tokoa aho ity? Sady tsy hitako tokoa anie izay tombony azoko tamin'ny fanitsakitsahana azy e! Ny karamako fotsiny no laniko zarazaraina amin'izao fatim-behivavy rehetrarehetra izao. Nefa tokony mba efa nahavita an'izay ho vitany ihany. Tapaka rangahy ny hevitro fa hiova aho. Ary aleo amin'izay aloha hiarina eto fa efa mangirana be izany varavarana izany. Mino koa aho fa efa masaka faniry izay ny sakafo. Oadray. Fa ahoana ihany koa ary izany? Toa mbola mihidy be ity varavarana ity izany. Hum. Dia sanatria ve ka lasa ihany Faniry e? Nefa anie efa nifamely izay omaly hariva e! Ha! Hay tokoa moa! Marina izany. Mety mbola lasa naka rivotra maraina kosa angamba izy raha izany ko. Faniry olom-baovao no hitanao rahampitso hoy izy. Faniry lavitry ny alahelo sy ny akaso. Eh! Aza manahy fa i Fetra olom-baovao sy vonona hiova ihany koa no hitanao fa nirehavako. Vonona aho ny hiova ho fanajana ny fitiavanao e. Vonona hiova ho an'i Hanjakely zanatsika aho. Ndry. Fa aiza foana ary Faniry? Aleo hoe andramana vohaina ity e. Sao dia ato ihany izy? Ohatray. Ary nihidy avy any anatiny anie izy izany e. Aleo hoe andramana tosika. Hum, tena mihidy be. Isan'andro anefa izy ohatr'izao efa mamasaka sakafo. Za tena tezitra be amiko mihitsy. Aleo hoe antsoina. Faniry a! Faniry a! Faniry! Vohay re ity varavarana ity e! Ah, tena tsisy mamaly mihitsy ato. Tena mahatezitra ahy izao ataonao izao ry Faniry a! Faniry! Faniry! Vohay hoa ity varavarana ity fa poiriko eo anie ity rehefa tsy hamoha ianao e! Vohay hoa ity a! Ahoana ary ny tsisy mamoha? Aleo rangaha poirina mihitsy ity a! Zay! Oadray! Fa. Faniry! Faniry! Fa maninona ianao? Andriamanitro a! Toa mitsirara amin'ny tany. Fa naninona ary ity Faniry e? Aa, aleo mihitsy aloha hiantso ambulance ka. Fa nataon'i Tiana tato indray moa ny zanako. Aa. Tena olona tsy misy saina ianao a. Tsy vitan'ny hoe mpampijaly vady fa sady mpamono olona koa. Neny a. Aa, tsy laiko minenинeny eo. Ampy ahy ny fangirifiriana nampitondrainao an-janako. Sao heverinao fa zao ary ianao vao mampijaly azy ohatran'io. Fantatro tsara anie ianao e. Mpamono olona ianao. Aa, neny kosa e. Aa. Avelao re moa mba nazava. Lasa ianao mandeha any fa tsy te handre ny fanamarinan-tenanao eto aho. Lasa ho aho. Sa hiantsoako polisy ianao vao hiala? Neny e. Vadiko anie io marary io e. Moa tsy tompon'andraikitra aminy ve aho e? Tsy tompon'andraikitra aminy ianao satria mpampijaly azy. Za reniny niteraka azy no mahatsapa ny fangirifiriany. Lasa ianao a! Aa, tsy hiala eto izany aho raha tsy sitrana ny vadiko. Ataovy izay ataonao. Fetra, tsy te hifamaly aminao aty amin'ny hopitaly fa lasa ianao mandeha any a! Tsy maintsy mijery ny vadiko aho ry Neny a! Moa tsy ianao ihany no teo nilaza fa noho izany nahatonga azy ohatran'izao? Ka lasa ianao e! Tsy rariny ve raha mba hiaritra ny fangirifiriana eto ihany koa aho e? Marina fa nampijaly azy tokoa aho, saingy efa nifamela anie izay e! Taiza? Nahoana moa nisakananao tsy handray ny andraikitro e? Satria efa tara loatra ny fahatongavan-tsainao. Tsy nosainao akory izay mety ho vokatry ny zavatra nataonao na dia efa diso fantatrao loatra aza izany. Eny e. Ha! Tsy nieritreritra izay antony ianao fa variana miandry izay vokany a! Eny hoa. Fantatro tokoa fa diso anie ahy e. Fantatro fa tsy nety ny nataoko. Saingy afaka miova anie ary Neny e. Za rahateo efa nanome toky azy fa hiova ary tena hiova. Ah! Tsy te hihaino izay rediredinao aho fa lasa fotsiny ianao mandeha any e. Tsy handeha ve ianao e? Andraso ary a. Ohatray. Neny, ataonao inona ny telefaonina iny? Allô? Allô? Dadan'i Faniry? Ah, ka raha ho aty ihany ianao an, tonga dia mitondrà polisy fa tsy mety miala ato mihitsy ity mpamono olona ity. Andray kosa e. Fetra re fa ho iza indray e! Ok, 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 ah miandry anao zay e! Ato amin'ny hopitaly Befelatanana dia rihana fahatelo porte 327 a! Hitanao tsara izy zay? An? Aza mihetsika eo ihany fa manamora ny asan'ny polisy ny fijanonanao eo. Neny, tena tafahoatra loatra kosa ny zavatra nataonao a! Tsisy hijanona eto izany koa e! Iny koa rangaha mibanda ny lasa a! Lasa a! Hay kely iainako. Hum, tsy avelako ho vitavita mora kosa aloha izao e. Ela ihany izay nandeferako tamin'ny ditrany iny izay fa Ity indray mitoraka ity kosa aha, ataoko fa tsy azo leferina intsony. Jereo anie ity nanaovan'ny zanako e! Atsatra tanteraka mihitsy, sady tsy antenainy ho velona intsony. Faniry ô! Faniry a! Mandre ahy ve ndry? Faniry! Eh! Tena andiam-pigadrana tokoa moa izany no niafarako. Tratran'ny polisy ihany aho na dia efa nitsoaka aza e. Hum. Misy fetrany tokoa ny fahatsoran'ny olona. Iza moa no nanako hoe Madame Lucie tsotra be iny nahavita nagadra ohatran'izao. Eo ihany aloha fa iray volana ihany ny saziko dia vita. Azo lazaina hoe mba nangoraka ahy ihany izy. Satria izy tsy tokony iray volana izany fotsiny ny saziko raha zavatra nataoko tamin'i Faniry. Marina fa tsy izany no nahatonga azy hiditra hopitaly saingy na inona lazaiko na inona lazaiko. Antony hafa aty amiko avokoa no nanosika azy nanao an'ireny. Antony hafa aty amiko ihany koa no nahatonga azy hihinana fanafody mahafaty hanatanteraka ny nofinofiny. Faniry. Dia tena maty tokoa moa izany ianao? Tsy afaka nanatrika ny fandevenana anao akory aho satria Mahavita ny saziko aty am-pigadrana. Tsy misy n'iza n'iza mitsidika aty vao nilozanao. Hafa ihany ianao e. Izay ihany koa vao tena tsapako fa tsy misy mahafantatra afa-tsy ianao kay ny olona. Vatany vao niditra taty am-pigadrana aho dia tsy fantatry ny mpiara-miasa tamiko intsony. Ny havana indray menatra satria mpamono olona aho, mpamono vady ihany koa. Inoako fa efa sambatra angamba ianao izay ihany. Angamba ihany koa efa tanteraka ilay nofinofinao hoe lavitry ny fijaliana sy ny fangirifiriana. Efa olom-baovao tokoa ianao izao satria tsy nofy intsony. Ka tsy azon'izao tontolo izao ampijaliana e! Tsy azoko ifonana na ibabohana ny ratsy vitako intsony ihany koa. Tsisy intsony fa efa nanala tena teto amin'ity tany feno ankaso ity izany fanery olon-tiako izany. Olon-tiako tokoa ve? Ah! Tsy marina izany. Olona fampijaliako angamba no marimarina kokoa e! Olona nampitondraiko ny mangidy sy ny mafaitra indrindra teto ambonin'ity tany ity. Te ho faty hanaraka anao aho saingy tsy mbola azoko atao aloha izany. Mbola tiako hiainana ato am-pigadrana izany atao hoe fijaliana nampitondraiko anao nandritra ny folo taona mahery izany. Izany rahateo no mendrika ahy e. Fa mba iza marina aloha izany hoe hamangy ahy izany e? Sa mba resaka fotsiny ve izany? Hum, aleo aloha maka aina fa tsy mety eo ihany ve izany e? Iza ny Fetra? Ah, za, za tompoko. Misy mamangy? Iza anefa no mamangy ahy? Fetra? Ah, ohatray. Ary toa. Ie, izy indrindra, tsy nampoizinao angaha? Fa misy inona indray ry Mama Faniry a? Hanampy ny saziko angaha ianao? Tsy ampy anao kosa ve izay volana mahery nangejana ny fonja tato izay e? A? Mafina re. Voalazanao tokoa. Tonga hanampy ny sazinao aho saingy raha mifanaraka isika dia azoko atao ihany koa ny manafoana tanteraka ny sazinao. Ka ahoana, vonona hifampiresaka amiko? Eny e. Vonona ny haino anao tokoa aho saingy alohan'ny hainoako anao sy ny hifampiresahantsika dia Mba manana fanontaniana tiako apetrako aminao ihany aho. Fanontaniana inona? Hum, ento ary fa mihaino anao indray aho. Aiza kay ny fasana nandevenana an'i Faniry? Fa nahoana kosa aloha no tsy navelanareo fanatri-dava tamin'ny farany? Tsy mendrika atoro anao akory izany satria fantatro tsara ianao ry Fetra. Tsy hamenatra anao velively ny hamongotra ny taolam-balony, taolam-balo efa tsara levona any ambanin'ny tany. Sady nahoana moa no mbola izany ihany no resahanao amiko? Nahoana ianao no mbola mamoa fota-mandry? Fantatrao tsara anefa ny alaheloko an-janako. Olona tsy manjary ianao ry Fetra. Raha tsy nampijalianao ny zanako tsy niafara tamin'izany mihitsy. Azafady indrindra raha nanohana anao ny teniko e. Na za koa aza anie mba malahelo azy e. Mba alaivo an-tsaina anie izany hoe ianao migadra izany nefa ny vadinao alevina e. Izay indray tsy nahita maso izay nandevenana azy akory. Tena mafy amiko izany. Ka na mafy na tsy mafy tsy maintsy zakainao e! Tsy ampahafirin'ny efa nataonao azy fahavelony akory izany. Efa impiry kosa moa no nangata-pamelana taminao aho e! Fantatrao anie hoa ny fahadisoako e! Efa nanenenako ny ratsy vitako. Ary moa. Inona indray? Mba aiza i Anjakely zanakay? Zanakareo? Ehe. Azafady kely e! Zanak'i Faniry iny fa tsy zanakao velively. Ary efa nalefanay any amin'ny fitaizana zaza kamboty. Andray? Izay mivady rahateo efa antitra ka tsy mahavita mitaiza intsony. Andray kosa e! Izany no izy ko! Fa nahoana kosa no dia nosokajianareo ho kamboty ny zanako nefa za rainy anie mbola eto e! Hum! Ray gadralava? Gadralava sy mpamono vady aman-janaka vita inona? Hampitombo ny fahorian-jafikeliko? Hum! Tsy ekeko izany. Aleo ary izany ho any e! Sao dia hatezitra anao ihany koa. Fa inona anefa ilay resaka saika hataonao amiko? Sao dia tapitrao ihany mantsy ny ora famangiana. Ka izay noresahantsika izay no voasaiko horesahako anao e! Izany hoe, ianao moa no tonga aloha. Ka tsy misy azoko anefa hazavao tsara aloha e! Ka izao ary, rehefa nieritreritra izay mivady an, dia nahita fa tena tsy araka intsony ny mandoa ny vola hitezana an'i Ianja zanakareo sy Faniry. Fantatray tokoa fa mila anao rainy izy hikarakara azy. Dia. Aza tapahanao aloha ny teniko e. Eny e. Tohizo ary. Dia nanapa-kevitra aho fa hosintoniko ny fitoriana anao. Ho afahanay madiodio ianao saingy ho setrin'izay kosa dia tsy maintsy miasa ianao rehefa tafavoaka an'ity fonja ity mba ho an'i Anja kely zanakareo. Ha! Tena marina ve? Marina izany e! Oay! Tena faly be aho raha izany. Afaka hanefa ny adidiko amin'ny zanako ihany aho izany ko. Misaotra indrindra Maman Faniry a. Tena misaotra indrindra. Tena olon'Andriamanitra tokoa nareo mivady. Ary tsy ho avaloko izao ataonareo amiko izao. Ny Tompo anie hamaly anareo amin'ny rehetra Mbola rehetra. tsy tapitra anie ny teniko e. Tsy tokony mbola hibitaka ohatr'izao ianao. Fa mbola misy inona indray anefa e? Fantatrao ve anefa hoe sarotra ho an'ny olona efa nigadra ny mitady asa indrindra indrindra amin'izao vanim-potoana iainantsika izao? Izay aloha dia marina e. Saingy minena aminao aho fa hanao an'izay azoko atao rehetra raha vao tafavoaka eto aho. Hanao an'izay sambatra ny zanako. Tsy hifidy azo atao izany mihitsy aho fa na saraka an-tsaha aza ataoko rehefa tena tsy mahita aho. Aleo ihany koa manao an'izany toy izay miaritra ny esoeson'ny olona aty am-ponja aty. Matokisa ianao fa tsy ho manao saraka tsaha zany akory ianao. Efa nisy asa nomaniko anao any saingy. Saingy ahoana indray? A? Avy dia lazao re e. Saingy misy olana re ilay izy e. Fa olana inona indray anefa e? Izao an. Ie. Misy orinasa maromaro eto Antananarivo sy any amin'ny faritany iadidianay sy Ratrema dadan'i Faniry. Azoko ampidirina amin'ireo ianao saingy fantatrao ihany ny tsy fitiavan'i dadan'i Faniry anao. Fony vao mpifankatia aza nareo anie efa nirahalahy tsy hiaraka e, tsy tadidinao? Eny e, tadidiko tokoa aloha fa efa nandara ny fiarahanay izy fahiny saingy toa efa niova kosa anie izy e. Hoy ianao? Nareo daholo aza anie no niantoka ny lany rehetra tamin'ny raharahanay e! Diso ianao. Tsy niova velively mihitsy izy. Hay ve? Nanaiky tsy fidiny izy satria bevoka anao Faniry. Sa tsy tadidinao sahady ve izany e? Tsy te ho afa-baraka amin'ny mpiara-miasa taminy izy, dia iny mody nanaiky sy niray loha fatratra taminao iny. Tena marina anefa dia noho ny nataonao mihitsy no nahatonga azy harary fo satria zanany vavitokana Faniry ary tsy manana afa-tsy iny izy. Ka tsarovy fa izao fivoahanao ny fonja izao dia tsy hoe tenerananay mivady akory fa hevitra avy aty amiko irery. Aza atao fantany akory hoe mivoaka ny fonja ianao rehefa mivoaka avy eto. Dia amin'ny fomba ahoana anefa? Ampidiriko any amin'ilay orinasany any Morondava any re ianao raha mety e! Fadio dia fadio anefa ho'a ny miakatrakatra aty Antananarivo aty rehefa tonga any ianao a! Ary aza atao fantany na roviana na roviana hoe izaho no namoaka anao tato am-ponja. Ka tsy sarotra be anefa ve izany? Ahoana no mahasarotra an'izany e? Tsy vao maika ve izany aho hampanalavianareo ny misy ny zanako? Aa. Rehefa tena miasa ianao an, azonay alefa any aminao ny zanakao. Saingy tsy amin'izao voalohany izao akory. Ka ahoana, hanaiky ve ianao e? Eny ary e. Manaiky aho noho ny amin'ny anja zanako. Tandremo anefa tsy alefanareo ny zanako amin'ny fotoana hanafarako azy fa tsy mifanaraka mihitsy tsika. Olon-dehibe mifanaiky tsika ry Fetra, tokony samy hitana ny teniny. Dia rahoviana aho izany no tena mivoaka ny fonja? Izao dia izao ihany ka! Ay! Izany hoe efa misy fiaran'ny orinasa vonona hitondra anao ao ivelany ao. Efa voalamiko eo daholo ny taratasy rehetra mahakasika ny fivoahanao ato. Dia reto, hum. Ity misy vola 400 ariary aloha ataonao saran-dalana sy hividiananao izay zavatra tokony ilainao any. Ohatray! Dia ataoko inona daholo ireto? Misy ilanao vola foana re any e! Ary mitsangàna amin'izay ianao dia andao hanainga fa sasa-miandry anao anie ny mpiara-miasa aminao vaovao e! Dia mbola mamerina ny fisaorana anao ary Neny a! Tsy hitako intsony izay ambara. Tena misaotra anao aho. Izay vao tena tsapako tokoa izany hoe fitiavan-dreny izany. Enga anie ka maro ny olona ohatranao. Tonga eto Morondava ihany aho ity. Mahafinaritra aloha ny tanàna na dia somary iva toerana aza. Ary sariaka be daholo ihany koa ny mpiara-miasa amiko. Indrindra raha ny fijeriko azy izao. Mahafinaritra ery mijery an'ireto mpifankatia mifanositosy sy mifampisangisangy ety amoron-dranomasina ireto izany. Feno tsikitsiky avokoa ny andaniny sy ny ankilany. Eh! Eto tokoa vao mahatsapa fa tena tsy nety nitondrako ny tokantranoko. Tsy mba nomeko lanja izany ny vady aman-janako. Tsy mba niara-nitsangantsangana izany izaho sy Faniry fony fahavelony. Mba faniriany sy ambety teny amiko matetika anefa ny hoe hitsangantsangana any amoron-dranomasina ohatran'izao ataon'ny olona izao. Faniry. Tsy sasa tsy mitady hevitra hampifaliana ahy Faniry tamin'ireny na dia nampijaliako sy nodarohako mafy aza. Eh! Tsy hahita ohatran'izao intsony izany aho ry Faniry a! Eh! Ary ianao angaha tsy mba hilomano? Ah! Ohatray. Dry! Ary toa taitra be ianao? Fetra moa? Eh! Eh! Fetra, ary ianao iza moa? Tsy tadidinao sahady ve e? Ah! Tch! Isika ary anefa niaraka nihinana lasopy teny an-dalana ko. Marina raha tadidiko. Taiza ho aiza teny an-dalana moa izany? Ianao koa? Rotsy re aloha ny anarako a! Rotsy? Ie, ilay teny amin'ny andro vazoko. Ilay tsy nanana madinika ianao dia hoy aho hoe aleo atambatro amin'ity fa aza misahirana. Hay tokoa moa? Hum. Hum. Tena tsy tadidiko tokoa. Izany ve? Afa-baraka marina. Azafady indrindra re. Aha, tsy misy fady re fa raha mba mety avereno fotsiny ny vidin-dasopiko. Ka mbola tsy misy madinika indray ary ko. Tsy mety angaha raha rahampitso vao aloa? Ao re fa hononerako avo roa heny e! Tsy mety kosa e! Aloavy izao fa raha tsy voaloanao ange ny volako dia hentsoiko polisy ianao e! Ka ny polisy anie namako daholo e! Hum? Dia hiantso ny namako ve ianao? Tsy ny kely any aminao indray no robaina e! Ary hay ve ianao be vazivazy toy izany koa e! Tsaroako tsara anefa ianao ilay tsy niteny tsy nivolana nipetraka teo akaikiko fony isika teny an-dalana. Sa tsy ianao ve iny e? Tena izaho tokoa iny ka. Tsy hoe izaho no tsy niresaka fa ianao verivery saina angamba dia tsy naheno ahy mihitsy ko. Izaho aza ange niezaka nampiresaka anao ihany teny an-dalana fa tsy nisy henonao mihitsy ny teniko e. Efa ela be ary izaho izao no nipetraka teto akaikinao teto mibanjina anao fa tsy hitanao mihitsy. Toa mandefa fisainana be izany foana ianao. Fa hono hoa, manana olana angaha ianao? Aa, tsy manana ka. Aza manafina re fa lazao raha misy iarahana mitady vahaolana kosa e! Hiaraka asa ange isika e! Raha za ianao tsy hanafin-javatra aminay izany sady hanahirana ihany ange ny asa ato e! Izany ve? Humm! Mety hitambaranay ary ianao ato ary mety ataonay izay hahaleo monina anao ato. Ny mpiara-miasa amintsika ato mantsy ange sariaka be daholo e! Tsy izany fa misy zavatra tsy milamina kely izay re dia izay no mahalasa ny fisainako io e! Sady mbola manavao tany ihany koa e! Ka inona ary ilay izy e? Malahelo an'Iarivo sahady ve izany sa Roarivo no misy alelovana? Mety ho olona iray ihany izao izany e! Izy roa mitambatra miampy ny hetraketraky ny fiainana re e! An? Fa ahoana ry Fetra? Misy inona? Io moa mba tantarao e! Io fa eto akaikinao eto aho dia tsy ho mora amiko raha menatra an'iny ranomasimbe iny ianao. Izay e! Tantarao amin'izay ary e! Ok aloha. Sao dia tsy mety aloha ity ianao mipetraka eto am-pofoko ity ka. Hum, tena mety mihitsy ary izao ko. Ao moa ry Fetra a! Tantarao amin'izay hoa. Izao ary no izy fa ho tantaraiko dia henoy tsara a! André, lalina izany tantaranao izany ry Fetra. Fa diso kosa anefa ianao na izany aza e. Tsy tokony hikasi-tanana vehivavy izany ianao n'inon'inona fahadisoany. Mitory fahalemena ary tena tsy azo atao na rahoviana na oviana ny fikasihan-tanana vehivavy izany. Raha resy ianao voalaza hoe vehivavy dia maharesy azy ary raha mahery ianao ankorain'ny olona hoe izay vehivavy no mba resy dia ampijaliana ohatran'io. Eny e! Ka rehefa entin'ny fo tezitra anie tsy mahalala an'izany rotsy e! Ankehitriny vao fantatro fa diso aho ary tena diso. Manenina mafy ny ratsy rehetra vitako aho. Fianakaviana sambatra ny fianakaviako raha Nahay nanaja vady aho. Tsy tsapako anefa izany fa nety ny laza sy ny voninahitra dia izao e, novarina akato izao. Na ny nandevenana ny olon-tiako aza anie Rotsy tsy mba hitako akory e. Izany e. Humm. Malahelo anao aho saingy lehilahy ianao ka tsy tokony hitanondrika. Tokony ho tohatra entinao miatrika fiainana anefa izany fahadisoanao rehetrarehetra izany. Ary mitraka moa fa aza mitanondrika ohatran'io e! Ao, etsy fafako ny ranomasonao. Misaotra anao. Tsapako ho misy fahabangana ny fiainako hatramin'ny tsy naha-teo azy. Banga azy ny fiainako Rotsy a! Mila azy aho. Mazava ho azy ange izany e! Ao, avia mondana eto an-tsandriko eto nge ianao atoroko zavatra iray e! Hum? Zavatra inona izay Rotsy? Hitanao itsy lakana itsy e? Ee, hitako. Maninona io? Inona izao no mba tsikaritrao amin'io lakana io? Hum. Tsy misy ko. Tsy misy ve? Lakana tahaka ny lakana rehetra ihany aloha. Nefa tsy tahaka ny lakana rehetra izany io ry Fetra a! Fa ahoana? Jereo tsara ange e! Izy irery izao no mitanin'andro mitoka-monina eo fa ny lakana rehetra topatopan'onja ery afovoan-drano ery daholo. Mba izao takarina moa re ny antony e! Humm. Mety hoe noho izy kelikely ve dia atahorana tsy hahazaka onja? Humm. Tsy izany mihitsy ka! Ao anatiny ihany nefa izay. Jereo tsara ange fa misy kely noho izy ireny efa mahatohitra ny onjan-dranomasina e! Tena tsy hitako raha izany ko! Nefa dia nandalo teo tsara mihitsy isika teo. Ah! Zay vao tadidiko. Misy laoka io lakana io dia atahorana sao rendrika eny ampovoan-drano eny. Sa tsy izany? Izany indrindra. Tsy azo ampiasaina intsony izy noho izany satria efa misy laoka e! Sa mbola azo ampiasaina ve hoy izy ianao? Raha voatapina tsara izy mety mbola azo ampiasaina ihany kosa e! Nefa fantatrao ve nefa hoe inona no nahatonga azy ho simba ohatran'io? Tsy mahay mikarakara angamba ilay tompony e! Tamin'izy mbola kely tsy hainy ny nanampina azy fa izao efa simba be izao vao tapenana. Tsy efa tara be kosa ve tsy mety intsony io izao e? Tahaka an'io lakana io ihany koa anie ry fitiavana ry Fetra e! Ny fahatanorany fitia dia tahaka ny lakana vao vita ry Fetra a! Mahajejojejo ery ny fitiavana raha mbola tanora. Tahaka an'ireny hoe tsy ho faty ireny ny mpifankatia raha vao miandoha ny fitiavana. Rehefa ela anefa ny ela, atopatopan'ny onja eny ny lakana ary mety ho simba ihany koa. Fantatrao tsara anefa fa tsy maintsy ho simba ny lakana rehefa ela ny ela. Dia hono hoa? Midika ve izany fa tsy maintsy ho simba ihany koa ny fitiavana? Aa, toa tsy marina kosa aloha izany e. Humm, tsy misy zavatra tsy simba izany kosa ry Fetra a! Fa maika tsara lavitra noho ny teo aloha nefa ny fitiavana raha hay no mikolokolo azy. Tsy tokony avela ho loaka ny lakana vao tapenana fa ndreo tafiditry ny rano ka mora rendrika. Azonao? Ee, marina izany. Ianao no tompon'ny lakana noho izany dia anjaranao no mikolokolo azy tsy ho simban'ny hainandro sy ny onjan-drano e! Anjaranao no mitady hevitra hahatsara kokoa ny tokantrano dia mbola tsy misy ny loza. Tokony ho fantarinao foana hoe inona no mety hahasimba an'ity zavatra ity. Inona no tsy azo atao dia inona no tsy maintsy atao. Tsy hoe izay tianao atao akory dia azonao atao avokoa fa misy ny zavatra tsy maintsy ampandeferina ary misy ny tsy maintsy omen-danja. Mifameno amin'ny tsy maintsy atao ny tsy azo ihoarana e! Rotsy a! Resin'ny rotsorotsonao aho. Tsy manan-kalahatra aho fa toa marina avokoa anie izay mivoaka amin'io molotrao io e! Eny e! Marina aloha ny anao e! Aleo asiana fetra ihany fa raha lava ihany koa ange ny resaka very ny soa e! Hay e! Ndao hiala teto amin'izay aloha e! Dia ho aiza ny sakafo? Etsy amin'i Madame Fy e! Iza ilay Madame Fy? Za ange tsy mahalala olona aty e! Trondro izao no tiako atao laoka fa ireny no betsaka aty. Efa fantatro ka! Ny trondro ange ny ankafizin'ny olona rehefa tonga eto Morondava e! Io, andao ary e! Ahoana? Tianao ve ilay laoka teo? Eh, tena tiako. Eh. Saika tsy nahalala voky mihitsy aho teo. Eh, dia mankaiza moa izany isika izao? Mody? Izay mety aminao ka. Afaka mody isika raha izay ny azoazonao. Ka handeha tongotra sa handeha bajaj ary aloha e? Misy taxi be ihany koa ireny raha tianao a! Sady aty tsy mba misy fitohanana ohatry ny ao Arivo ao. Toa tsy misy mety amiko daholo anefa izany ko. Ny mety amiko izao dia ny toetra eto anilanao ihany. Izany ve? Satria nahoana? Tsy fantatro loatra ny antony. Mino aho anefa fa fantatrao a. Eny e, fantatro ihany saingy sao tsy mifanojo ny eritreritsika. Manantena zavatra amiko angaha Fetra? Ilay eritreritrao mihitsy no eritreritro Rotsy a! Azontsika ampifanojoana ve? Fetra. Rotsy, tia anao aho. Fetra, tsy izany mihitsy ange nefa ny zavatra nandrasako aminao e! Fa inona? Fa nahoana ianao no tia ahy sahady nefa tsy ampy 24 ora akory ange izao ny anao no fantatro e! Iray segondra monja dia ampitiavako anao Rotsy a! Iray segondra ihany koa dia amby ahafantarako ny momba anao rehetra. Maro ny zavatra azo tsoahana sy mitsiry ao anatin'izay segondra izay. Sa tsy marina ve izany e? Tsy marina izany ry Fetra a! Aza avela hamitako anao ny fonao, ary ianao koa aza manaiky ho fitahana e! Tsy fantatrao akory aho ary izaho rahateo tsy mbola mahalala anao. Tsy hampaharivo ny fiainako akory ny fantatrao nandritra an'izay fotoana nifampiresahantsika izay. Nahoana anefa ianao no tory fitia tamiko sahady? Tsy kilalao ange ny fitiavana ry Fetra e! Afo mandoro ka izay milalao azy ihany no mainy. Efa mangatsiaka loatra ny foko Rotsy a! Mila anao izy hanafana azy. Tsy azonao hanalefahana ve ilay afom-pitia lazainao fa mandoro ao anatin'izany fitiavana izany anindroany e? Humm! Miandry fotoana ny zavatra rehetra no sady misy fetrany kosa ry Fetra a! Mbola averiko aminao ihany fa misy ny tsy azo atao ary misy ny tsy maintsy atao. Sady mbola tsy maina akory ange ny ravina nihinanana ry Fetra e! Tsy mbola ampy iray volana akory ange hozy izy ianao no nahafatesan'i Faniry vadinao e! Ohatra e! Nahoana kosa ary aho no melohanao ohatran'izany sahady? Mila mpanohana anie izy fa mitady hianjera ry Rotsy e! Fantatrao tsara ihany koa fa tsy mahary tena intsony ny foko dia tadiavin'ny fiainana zera. Izany asako. Fa raha simba moa ny andry mitazona ny tranonao, inona moa no ataonao voalohany? Moa tsy mitady izay ho solony hanohanana azy tsy hirodana? Eny e, ekeko ange ny teninao ary marina e. Mitady andro vaovao hanohanana azy tokoa no ataoko saingy tsy izay azo hitako rehetra akory dia alaiko. Tsy maintsy fantenako tsara aloha alohan'ny handresako azy sao sanatria azo boboka tsy azo iteherana. Eh! Fa iza loatra ary ianao ity Rotsy a? Tany am-piandohana, tsy ohatran'izao mihitsy ny nahafantarako anao. Nahoana ianao no nanao an'izay hanintonana ahy nefa rehefa mba manatona aho toa zary akifika eo? Izay ange no ilazako fa tsy fantatrao akory aho ary tsy ho fantatrao rahoviana rahoviana e! Izany ny atao hoe vehivavy ry Fetra a! Raha mipetraka teo am-pofoanao aho ankeo a, tsy hoe te hanintona anao hitia ahy akory fa te hahafantatra izay marina miafina ao am-ponao ao. Hadinonao ve fa olona manan'olana ianao ary mila tambitamby e? An? Hita amin'ny endrikao ety ivelany anie izany na dia mbola tsy nitantara tamiko akory aza ianao e! Noho izany, tsy hoe naka fanahy anao aho akory fa nanao ny adidiko amin'ny maha olona ahy. Ka tsy tokony nanao an'izany ianao raha olona mbola tsy fantatrao kosa anie e! Ny fandraisako an'ireny tena hafa mihitsy. Tsy vao ianao irery ange ry Fetra no niteny an'izany e! Efa maro ny olona mihevitra ho ratsy fitondran-tena noho ireny fanaoko ireny, saingy amiko tsy ny fihetsika akory no tokony hitsarana ny olona fa ny fandraisany andraikitra eo anivon'ny mpiara-belona aminy. Efa toetrako rahateo iny ka tsy azoko ovana e! Mifehy ny tenako tsy ho azon'ny ratsy fanahy no tsy maintsy ataoko. Tena hafa loatra ianao ity. Andao amin'izay ary hoy tsika e! Aleo angamba mandeha bajaj. Ay! Andao ary raha izay no tianao e! An! Sady ireny koa vetivety. Eh! Herinandro sahady izay no niasako teto Morondava. Mitady tsy ho tamana aho nefa ny asa mahafinaritra no sady tsy dia mafy loatra. Soa ihany anefa fa teo Rotsy e. Teo izy mba nanohana ahy foana. Rotsy. Tovovavy jejojejo fihetsika nefa fanohatra tanteraka amin'ny fihetsiny ivelany ny fitondran-tenany. Fa inona marina ary no tena ao an-tsainy e? Raha mba fantatro mantsy ny ao an-tsainao ry Rotsy a! Hum. Angamba efa ela no nahita fika antsapazana teny an-tratranao. Ie, mahay zavatra marina Andriamanitra ka. Hainy ny manafina ny ao anatin'ny sain'ny olombelona tsirairay avy mba hahatonga azy ireny hanana ny fahalalahany tsy voafehin'ny hafa. Soa ihany koa aloha fa nisy an'izany e. Raha tsy teo mantsy izany, izaho no voa mafy satria raha nisy angamba ny faninanana amin'ny fampijaliana vady dia izaho no voalohany. Olona tsy vanona mihitsy aloha raha izaho ity. Ohatray. Lozako nandrevirevy teto marina. Kay ny ranomasina ity efa niakatra. Tena lena indray izany ny akanjoko. Tsy maintsy miandry an'ireto maina indray aho izay vao mahazo miala eto. Dia ahoana anefa raha tonga eto indray Rotsy? Inona no lazaiko azy eto? Ah! Oay! Tena iny tokoa ny anao vavy fa saro-pisaina. Aleo mody tiana tsy hita aloha. Mody tsy mahita ve sa tsy te hijery e? Hein? Rotsy marina. Manahoana ianao? Manahoana? Hay ve ianao ity nakaty ihany e? Azafady indrindra e. Heveriko fa tsy handeha ianao dia tonga dia lasa. Andray kosa ry Fetra, oviana tsy nankaty moa aho rehefa amin'ny ora ohatran'izao fa ianao mihitsy no efa tsy te hiaraka amiko. Aiza kosa e! Azafady re Rotsy a! Tsy tezitra ianao? Hum, tsy tezitra ka! Hitako ihany ange ny nandehananao iny e! Izany ve? Hum. Ka nahoana ianao no tsy nanaraka ahy? Nanaraka anao tokoa aho saingy tsy hitanao mihitsy. Dia hitanao daholo izany ny fihetsiko? Ie, hitako ihany aloha e! Loza! Afa-baraka aho marina! Sady menatra anao aho. Hum, tsy misy tokony hamenatra anao akory izany ka. Fantatra anefa olona manan'olana ianao ry Fetra e. Ary maninona moa ianao no tsy milomano akory e? Ohatran'ny hoe nesorinao fotsiny ny akanjonao dia avy eo ianao niverina nipetraka teto ihany nefa ny andro mafana be. Oay, jereo anie ireto akanjonao raha tsy lenan'ny ranomasina daholo e. Hay tokoa moa aho mbola tsy nilomano. Ary heveriko fa efa avy ao anie aho e! Aza dia mba mampiomehy ry Fetra a! Fa aiza mihitsy ary ny sainao ity e? An? Mba adinoy moa re ny lasa fa tsy hitondra anao n'inon'inona akory ange na ho aiza na ho aiza akory ny famohazana an'izany ao anaty eritreritrao e! Maty rahateo tsy hiverina intsony. Voninkazo nanitsana re ireny ka ny sisany ataovy tsara kolokolo e. Ka mafy loatra anie rotsy ireny e. Eny e, ka na mafy aza mila mitraka kosa e. Tsy tokony hampitanondrika anao izany. Ary andao amin'izay ary tsika hiaraka hilomano e. Sa ianao tsy ho ao intsony? Hilomano aho ka. Fa hilomano hiaraka amiko angaha ianao? Ahay, sa tsy tianao? Menatra angaha Fetra? Sady daikatra ihany aloha. Ehe, diovy fotsiny ilay saina dia milamina io e. Rotsy? Ahoana ry Fetra? Hafa mihitsy ianao ity. Hafa ahoana indray ary e? An? Aha, andao amin'izay ary e. Sady izao ny ranomasina no mba efa tena manonjako. Mahafinaritra ery izao no misangy amin'io onja be io. Andao re e! Andao ary e! Tena efa zatra misangy onja marina ianao an! Midika izany izao fa olona tsy matahotra misedra fiainana ianao e! Mahay misangy ny onjam-piainan'ny hafa ary mahay mandambolambo izany amin'ny fihetsika tsy miraika. Hainao ny manohatra ny onjan'ny rano na dia misamboaravoara handondona anao aza ny tanjona. Toy izany ihany koa izao ny foko. Ianao koa dia mahita lazaina ry Fetra ka! Tena marina e! Eo moa e! Andao amin'izay! Andao ary e! Etsy raisiko ny tananao dia ndao! Eo ary! Ody ô! Mandrosoa e! Izay ihany re ry Fetra a! Hay ve ianao ihany e! Nanomboka oviana indray ary ity mandondona ity vao miditra? Ohatray, ary inona ihany koa ity mampivanàka anao ohatran'io? Mandraisa re seza dia mipetrapetraha e! Ah ah ah! Mijery an'itsy sary itsy aho ka! Sary? Ah, ianao angaha no nanantona an'io teo? Hay ve! I Faniry re io a! Ah! Faniry ilay vadinao? Ee, izy indrindra. Izy ilay nitantaraiko anao iny e! Hay ve ka manja be ohatran'izao e! Aiza koa! Izao kosa ve ry sera dia sahinao mikasi-tanana azy? Jereo ange ity izy mahafatifaty kely e! Hum, efa lasa re izany e! Tsy azoko iverenana intsony. Fa inona no anton-dianao izao? Hay, ohatray tokoa azafady. Variana tamin'io tokoa aho dia saika hadinoko. Ah, hanatitra an'ireto taratasy ireto aho fa hiakatra ho any Arivo aho rahampitso araka ny baiko avy any amin'ny lehibe. Sao dia misy hafatra? Hum, ahoana re izany e? Manana fotoana malalaka angaha ianao an? Ahay, tena manana mihitsy ka. Maraina ihany aho miasa dia mifolakandro mba tsy manao n'inon'inona. Tsy izany fa tokony nampitondra zavatra anao aho. Nefa ianao ity toa tampoka be. Aa, aleo re amin'izao fa mandalova fotsiny re any amin'ity adiresy ity e. Hum. Mandalova amin'ity ianao rehefa malalaka dia mba jereo ao ilay zanako. Asa na mba ohatran'ny ahoana izay izy an? Ao e! Ohatray. Ary tena ao amin'ilay toerana ivantanako mihitsy ange ity adiresy nomenao ahy ity ry Fetra e! Izany ve? Ee! Mahafantatra an'i Madame Lucie izany ianao? Ee! Ralisy no tena ahafantaran'ny olona azy. Io anie ilay rafozako e! Lalina indray izany an! Hum! Dia ahoana izany? Izy ange no lehibean'ny orinasa e! Nga moa tsy fantatrao? Fantatro izany ka! Ny tena marina dia izy no nampiditra ahy tato. Ah! Dia izy ihany koa no namoaka ahy tany am-pigadrana. Efa notantaraiko anao anie izany e! Hay tokoa moa! Tsotra be io rafozako taloha io. Sa ahoana ny fahitanao azy? Izy aloha tsotra e! Fa rehefa mivadika ihany koa tsy azo iangaviana a! Tena fantatrao marina izy raha izany. Matoky anao aho izany a! Eny ary e! Ary ilaozako amin'izay aloha ianao fa mbola maika hamita asa sady maika handamina ny entako ihany koa ko. Eny ary e! Mazotoa ianao dia tsara mandroso tsara miverina. Aza adinoina ny voan-dalana a! Mbola mandalo aty am-piasana ianao rahampitso maraina? Ay, mbola mandalo aho ka. Misy taratasy tokony hosoniavinao koa mantsy e. Hay, fa amin'ny firy nareo no miainga? Izaho mantsy amin'ny sivy rahampitso vao tokony hiasa. Tsy maninona izany ka. Ny tranonao koa nge tsy akaiky etsy e. Raha tsy hitako ato ianao dia alehako any aminao vetivety. An, izay fa lasa aho. Veloma Fetra. Eny ary e. Veloma Rotsy. Fetra! Fetra! Fa maninona no nampijalianao toy izao foana e? Tsy mbola ampy angaha ny fampijaliana nataonao hafa iny? Vohay re ity varavarana ity e! Maninona no hidinao ato anatin'ity tranomaizina be ity izay mianaka? Fetra a! Fetra a! Maninona no asianao ity rindrina ity manasaraka antsika e? Alaivo mankeny aminao re izay e! Mijaly anie izay e! Oay! Fanify! Fa, fa angaha ianao tsy maty indray? Andriamanitra ô! Fa manofy ve aho? Fa inona no ataonao aty Morondava ry Faniry a? Fa maty ahoana Fetra a? Tsy maty izany re aho a! Malaelo anao aho dia nanontaniako olona ny misy anao. Vao tonga aty anefa aho dia toa hidianao ato amin'ity efitra maizina be ity indray. Sa tsy fantatrao intsony ve izaho? Tsy tia ahy intsony nga Fetra? Ary toa malahelo be anie izany endriny izany e! Tia ahy. Efa maty ianao ry Faniry a! Aza manelingelina intsony! Ny zanako alefaso aty amiko dia aza manelingelina anay intsony ianao. Efa tontolo roa samihafa ny antsika. Mialà ianao. Ary aza kendainao ohatran'izao io zanako io fa marary re izy e! Faniry! Eo anie izy raha tsy efa mitranga lela be mihitsy e! Maty ny zanako ry Faniry a! Ianao ve adala e! Hay tsy te hanampy ahy intsony izany ianao? Tsy omeko anao intsony izany ny zanako. Sady maninona no roahanao ohatran'ny mandroaka alika toy izany? Hahita tsara ianao androany. Vohay ity varavarana ity! Vohay hoa ity varavarana ity! Vohay! Faniry! Oay! Lasa mena be ny masony marina. Tena mitady ho simba an'ilay varavarana raha izy kely. Vonjeo e! Vonjeo e! Vohay hoa ity varavarana ity! Vohay re ity! Oay! Fetra! Ah! Izao ve ianao mbola matory eo foana e? Andriamanitro o! Ah! Hay ka nofy! Sa mbola manofy indray aho? Ary tsy feo an'i Rotsy ve ilay teo? Voay re ary Fetra a! Voay aho aho fa maika ange e! Rotsy! Ary efa tonga ianao? Mandrosoa ary re! Ary azafady fa tena voan'ny fo mihitsy aho io. Zao ve ianao ry Fetra voan'ny fo? Za anie efa ela be nitady anao tany am-piasana e! Tsy hitako tany ianao dia izao nakaty izao aho. Ah! Loza koa anie ry Fetra e! Oadray! Fa loza inona indray koa e? Oay! Fa naninona aloha hoa ianao e? Toa lasa saina be izany ny fijeriko anao sady ohatry ny matahotra be. Eh. Misy olana angaha? Ah, nanofy ratsy aho. Nanofy an'i Faniry. Aha, izay nofy avokoa ve re dia hampiasa saina sy hampangovitra anao ohatran'io? Eny e, aleo izaho no any. Fa inona aloha ilay hoe loza nolazainao teo e? Ohatran'ny reko nilaza hoe loza mantsy ianao teo. Ka miomàna aloha ianao sao dia izao fa ianao indray hono no mandeha satria tsy vitam-behivavy ilay asa saika hiakarako any an-tanà. Efa miandry anao atsy ivelany atsy ny fiara hitondra anao. Maninona? Izany e! Oadray! Izay ilay manao lako tampoka izay ilay tena tsy tiako mihitsy. Fa tsy misy olona hafa afaka misolo ahy mihitsy ve izany ato am-piasana ato e? Ka ianao re voatendry dia ianao no mandeha e! Aza mitady olon-kafa hisolo anao izany fa matoa ianao no safidiana dia ianao izany no mahavita ny asako. Tanteraka. Sady ny asa tsy azo atao ankilabao izany ry Fetra a! Tsy moramora ange ny mitady asa amin'izao e! E ahoana re izany e? Eo re miomàna vetivety dia mandeha a! Eny ary e! Eo fa hiomana dia ho avy. Ah, mba zay ahay. Mba inona loatra ary ny dikan'iny nofiko iny? Miasa saina be loatra angamba ka. Faniry. Tena hafa be ny nahitako azy tao anatin'ny nofy teo a. Masiaka be izy sady hentitra be ny resaka tamiko. Ah! Ohatray. Ary tena mandeha anie izay izany e! Efa eto miandry vazo sahady kay! Miandry vazo. Be dahalo hono anie ity tanàna ity araka ny fitantaran'i Rotsy e! Ireto tanàna ravarava lalovana eto ambonin'ny tanànan'i Miandrivazo ireto izao izany ilay hoe tanàna nodoran'ny dahalo. Andraky ny efa mangalatra ihany koa moa ilay olona mbola mandoro tanàna ihany koa. Hum. Aleo mihitsy aloha tory kely fa mbola lavitra ihany ny lalana. Maizina ihany vao tonga eto Iarivo. Rahampitso aho izany vao afaka mijery ny zanako fa toa tonga dia aty am-piasana aty. Za anefa izany vao maika ny te hahita azy. Hum. Mba ohatran'ny ahoana tokoa re izay ilay zanako e? Mba mahatsiaro ahy ihany ve sa zarany aza za tsy hita? Hum. Tsy moramora mantsy ny nataoko azy Faniry. Mino koa aho fa na ankizy aza izy mahatsiaro an'ireny e. Ny ankizy mantsy dia izany mihitsy. Vava no tsy mahay miteny fa izay atao aminy rehetra tsy misy miala ao an-tsainy. Ary maninona moa raha entiko ity tomobilina ity dia mba mitety tanàna ihany aho aloha amin'izao harivariva izao e. Aleo rangahy izay mihitsy no atao a. Ohatra e. Mba olona inona ihany koa ary tony? Trottoir malalaka be io ve rangahy dia ety amin'ny arabe ny lalana? Tena voadona marina. Sanatria maty ve? Ah, neny kosa fa mba nahatsangana ihany. Ary vehivavy anie izy izany e. Fa ianao ve madama misy maso sa tsy misy ah? Tsy hitanao angaha io trottoir malalaka be io no aty afovoan-dalana ny lalanao? Hum, raha maty teo izao ianao, nataoko sakafon'alika angambany. Tena tsy mahay miaina mihitsy ah. Azafady indrindra re tompoko ô! Azafady fa variana be aho. Oay! Andriamanitra ô! Toa ohatran'ny feon'olona efa fandrehako anie izany feo izany e! Iza ary? Izy koa moa tsy mety mihetsika. E! Ô ry madama! Misy zavatra ho latsaka anie io amin'ny tany io e! Any indray angaha no asainao hanatitra an'io any an-tranonareo? Andraky ny efa mibahan-dalana itony mbola tsy mahay mandamina ny entana ihany. Iny fa nierika dia niondrika naka an'ilay poketra. Oay, hay tokoa, misaotra betsaka anao tompoko. Andriamanitra ô! To, toy Faniry? Faniry ve ianao? Fa, fa iza kay ianao tompoko no mahafantatra ahy? Lolo! Lolo! Angatra ve? Vonjeo aho! Manangatra ve ny maty e? Fa iza hoa ianao? Fa tsy maty angaha ianao? A? Nofy indray ve izao sa tena izy? Fetra ihany re ty e! Fa taiza foana re ianao e? Tsy tadidinao angaha za? I Fetra, i Fetra vadinao re ty e! Fetra? Ie. Fetra ve ianao? Ie no aa, i Fetra ty. Ary inona ary no mampitanaka anao ohatran'io? Fa maninona ianao no tsy miteny e? Aza manantona ahy ianao. Fa maninona anefa? Maninona no tsy avelanao manantona anao e? Tena ianao ve aloha io Faniry a? Faniry! Valio re ah! Tsia! Tsia! Ah! Andriamanitra ô! Ary toa lasa nandositra. Faniry! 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 Andraso aloha e! Andraso ho'a! Tena lasa ihany izy marina. Aleo ankisako kely aloha ity tomobile ity hanenjehako azy. Maintsy tratrako iny na ho aiza na ho aiza e. Nefa somary ary fa ny rehefa maty ve? Sao dia mba olona mitovy ihany koa dia very ny adala dia lasa nandositra izy? Aa, aleo enjehina ihany dia ho hita eo e. Oay! Ary nankaiza vetivety foana teo? Teto mihitsy anefa izy teo. Ary tsy misy lalana hafa mitsofoka teto. Loza ihany koa izany marina. Humm! Tena lolo marina iny raha izany. Nifanena tamin'i Lolo aho izany. Faniry a! Fa maninona anefa ianao no manao an'izao amiko e? Ko anie ianao ry Faniry e! Tiako ianao! Eny fa na dia lolo aza, tsy maninona izany e! Tsy te hiresaka aminao intsony aho. Satriko foana hahita anao na dia efa tsy nofy intsony aza ianao e! Dia inona re izany no ataoko e? Inona? Aleo miverina mankany anaty tomobile e. Fa maninona ihany koa ary ity tomobile ity no tsy mety velona? Aleo mihitsy aloha mivoaka dia jerena mihitsy sao dia ilay batterie indray no nihetsika tao. Andriamanitra ô! Fa tsy faniry ve ry tazako mihazakazaka ry? Ee. Reny mihitsy ilay akanjo nanaovany teo. Manao sangy ratsy amiko mihitsy ve ianao ry Faniry a? Tena lolo marina iny. Tsy rarahako rangahy na lolo aza. Aleo enjehiko. Faniry! Faniry! Ndry! Lasa nirifatra indray izy marina. Dia nankaiza vetivety teo indray? Tsy hita ve? Tena tsy hita? Hum. Aleoko mody e. Zao no hoe manenjika aloka fotsiny eto. Aleo aloha jerena ihany izay simba amin'ity tomobile ity dia mody. Tsy hody any am-piasana intsony aho fa avy dia ho any amin'ny maman'i Faniry. Rehefa tonga any aho miantso ny mpiara-miasa. Faniry a! Faniry! Misy olona re any am-bavahady izany fa mba voay e! Faniry a! Ry! Fa lasa aiza ary izy teo e? Fa iza koa ary izany olona mampaneno sonnerie amin'ny andro alina? Hum! Aleo indray vohaina dia ho hita eo e! Ah! Andriamanitro, fa toy Fetra. I Fetra fa maninona aty ianao? Manahoana mama Faniry? Manahoana? Mamita iraka aty aho dia mba nanararaotra nandalo kely. Manahoana i Anja kely ao? Fa ahoana koa ary izany e? Fa aiza ilay olona tokony hanao an'ilay asa aty no ianao indray no nanolo azy? Fa inona no mampipendipendina anao aty? Ka tsy afaka re hono izy e! Za koa anie ka tampoka be no nandehanako nankaty e! Tsy nivonona ny hakaty mihitsy aho fa nisy olana kely izay angaha hoe dia izaho indray no nalefa taty e! Fa aiza hoa i Anja kely e? Tsy tsy ao fa efa lasa nianatra ka! Aa, amin'ny manaraka mihitsy ianao mandalo fa tena mbola sahirana be aho izao dia tsy afaka mandray anao. Sady mbola misy vahiny koa ao dia maika hikarakara ny sakafony aho, izay fa veloma. Ah, fa lasa nianatra ahoana ihany koa e? Fa angaha misy mpianatra mianatra amin'izao andro efa misivy alina izao e? Andraso vetivety re e! Mbola misy resaka hafa tiako atao aminao anie izao e! Neny a! Neny! May anie izany laoka izany e! A! Fa aiza Neny e? Oay! Fa tsy Faniry ve izany? Faniry! Aa, izay fa amin'ny manaraka ianao mandalo e! Neny! Voay aho aa! Voay aloha e! Neny! Fa lozinina ihany koa ary ity! Ary hafahafa be izany ny fahitako an'i Neny Faniry teo a! Vatany vao nahita ahy izy dia hafahafa be. Dia hoe tsy mbola ao ihany koa i Anja fa mbola mianatra any am-pianarana. Tsy mitombina mihitsy anie izany e! Aiza koa nisy zaza hianatra amin'ny sivy alina? Ary naheno ny feon'i Faniry niantso azy ihany koa aho teo. Sa za no lalodalovana? Dia mety hoe manangatra amiko foana ve izany Faniry hatramin'izay hainiko nahatongavako teto Iarivo izay? Aa! Tsy te hino an'izany aho. Ny tsikaritro fotsiny dia hoe misy zavatra afeniny ahy. Aleo rangahy ampanenoina ihany ity sonnerie ity ah. Mety eo ihany koa izay atao avy eo. Fa inona ihany ny anao e? Tsy mahay mandeha angaha ianao raha tsy atao aller? Ary toa miaviavy be anie izy izany e! Inona re izany no ataoko e? Aleo mody tsatohana mihitsy. Sa tsy mety ve izany? Ndry, f'inona ity mampivandravandra e? Sao dia idiran'ny lalitra eo ty vava. Lasa ianao mandeha any. Ah, mila miresaka amin'i Faniry sy Anja kely zanako aho. Hum-ts. Fa maninona izy no afeninao ao e? Zanako anie iny e! Tsy mahazo miresaka aminy izany ianao. Ianao izay olona tsy manjary io ve? Hafahafa izy izany a! Aleo mody tohizana aloha ny tafa. Ka fampiresahana anie no tadiaviko e! Tsy hanery azy akory aho. Ary maninona moa fitahanao aho? Nahoana no lazainao fa maty Faniry? Maninona ny vadiko no zoninao ho faty? Tena olona tsy manjary ianao. Ka tsy mendrika hiaraka aminao ny zanako e! Olona mpampijaly vady io! Ary tandremo kely ny fihetsika fa averiko any am-ponja indray raha ohatra ka ratsiratsy fihetsika eo a! Tsy misangy aminao aho. Impiry moa ianao no nanarina tamin'ireny tsy hampijaly vady nefa dia mbola nataonao foana? Impiry ianao no nanaovana fivoriam-pianakaviana fa tsy nesahanao saina mihitsy ny fanitsiana natao taminao? Efa impiry ianao nentina teo anatrehan'ny mpiara-mivavaka fa tsy niova? Olona tsy laitra ahitsy mihitsy ianao ry Fetra. Olona tsy azo atoro ihany koa. Ka efa zavatra taloha re izany e! Taloha amin'ny ahoana e? Za anie tsy anjely e! Olombelona aho ary manana ny fahadisoako. Saingy noararaotinao loatra ny maha olombelona anao ry Fetra a! Fa aminao ve izany ny olombelona mahazo manao izay tiany atao? Rehefa te hidaroka dia midaroka. Rehefa te hampirafy dia mampirafy. Rehefa te hanao tsinontsinona olona eny an-dalambe dia manao. Tsy mendrika ho tiavina ianao. No sady tsy mahay mitia rahateo. Olona mpandainga ianao. Mpandositra adidy ihany koa. Faniry, tena ianao ve io? Fa nahoana ange no lazainao fa mpandainga e? Ie, tena za tokoa ity ry Fetra a! Henoko daholo ny resakao sy Neny teo. Hum, tsy te resaka amin'io intsony aho ry Faniry a! Matoky anao aho. Ataoko fa mahalala tsara izay fanapahan-kevitra tokony ho raisina koa ianao fa izay fa lasa aloha. Eny ry Neny a! Fa ahoana no nahavelona anao indray ry Faniry e? Dia tena tsy nampoizinao ho velona intsony tokoa angaha za? Gaga ianao satria vitako ny niady tamin'ny fahafatesana na dia nandosiranao aza. Nandosirako hoe? Ie, nandosiranao tokoa aho rehefa hitanao fa namono tena. Aiza kosa e? Tsy norarahianao akory, tsy nesanao saina akory hoe noho ny nataon'iza no nahatonga ahy hamono tena. Raha tsy teo Neny sy ny fianakaviako dia efa maty aho tahaka izay. Misy zavatra tsy azoko ry Faniry a! Tsy afaka nitsidika anao akory anie aho ka amin'ny fomba ahoana moa no ahitako anao? Olona nandositra adidy ve moa hahita e? Aa, tsy nandositra adidy izany kosa aloha aho e! Tsy naheno anao nitsaboana izany intsony aho, fa ny fandevenana anao no rehako. Fa ianao ve izany tany am-pasana vao velona indray sa teny an-dalana levona e? Izany no izy rehefa lehilahy mohaka loatra e! Ny handositra no nahamaika anao ko aiza moa no ahitanao izay nihatra tamiko? Fa tena tsy fantatrao ve sa odianao fanina hoe tsy nandositra izany aho fa nigadra e! Hum? Nigadra? Ie! Dia mbola sahy mandainga ihany ve ianao ry Fetra? Raha tsy mahatoky ianao dia antsoy Neny dia hifanatrehina eto ny resaka rehetra. Mahagaga ahy koa izany zavatra izany e! Izy mantsy no nahita tany ary Izy ihany koa nilaza tamiko fony aho mbola tany am-ponja fa hoe maty ianao ary efa vita ny fandevenana. Niangavy mafy azy aho tamin'izay mba hanatrika na dia ny handevina anao fotsiny ihany aza. Saingy nolaviny hatramin'ny farany e! Norarahonany mihitsy aza aho fa raha misisika mankany na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana dia ampitomboiny avo telo heny na avo firy heny mihitsy ny saziko. Dia vitan'i Neny ve? Aa, tsy fantatro intsony ry Fanitsika a! Fa mbola tsy novalianao foana anie ny fanontaniako e! Fanontaniana inona ihany e? Fa ahoana hoa ny nahavelona anao? Efa tsy nahatsiaro tena intsony anie ny fahitako anao tany amin'ny hopitaly ireny e! Ie, tsy nahatsiaro tena tokoa aho. Ary efa lany aiky ny dokotera nitsabo ahy saingy soa ihany fa mba nanana vola nitsaboana tany Maurice dada sy neny. Dia izao avotra soamatsara izao ny aiko. Rehefa tsy nahitana rirany intsony ny fitsaboana teto an-toerana dia nentina tany Maurice indray aho. Lalina indray izany. Ary ianao koa teo nilaza fa nigadra nefa izao olona mihaja be izao ve no migadra? Dia an'iza ihany koa ilay fiara nentinao saika handomanao anà iny? Aa ka! Tsy hoe migadra foana anie aho akory nandritra an'izay fotoana ela be izay e! Tonga tany amiko ny reninao dia izao ny resaka tamin'izay. Hay va re. Mazava ny amin'izay e. Mahazo mandeha amin'izay ianao aloha fa reraka be izany saiko izany sady efa alina be ihany koa izao andro izao. Mila maka aina kely mihitsy aho aloha. Andray kosa ry Faniry, dia ho aiza amin'ity andro alina be ity re ahy e? Tsy mety angaha raha mijanona aty an? Tsy mety. Aa, tena tsy mety. Andray. Ndana ianao aloha dia amin'ny manaraka miverena. Tsy tiako hahita anao ihany koa i Anja kely zanako. Eny ary e. Aleo fa andeha raha izay ny sitrakao. Faniry, veloma vetivety. Dia mampamangy any amin'i Anja kely zanatsika any. Veloma ianao. Ohatry e! Ary toa fetra sahady? Ie. Tsy andry akory nga izay haharaina ny andro? Mandrosoa ary ianao e. Tsy nahita tory mihitsy aho. Dia aleoko mihitsy aloha naka aty. Afaka miresaka tsara amin'izay ve isika? Ie, mipetrapetraha dia ento ny resakao fa mihaino anao ary aho. Ahoana ny amintsika ry Faniry? Raha ny fijeriko anao mantsy toa olona tsy vonona ny hitia izany intsony sa mbola misy mampiasa saina anao? Faniry a! Mbola tia anao anie aho e! Hay ve? Rehefa nandinika aho an, dia hitako fa rariny avokoa ny nataon'i Neny ry Fetra. Tiany loatra aho. Tsy manana afa-tsy izaho rahateo moa izy mivady. Miala tsiny indrindra fa efa niova hevitra aho. Efa nefaiko ny voadiko ry Fetra a! Efa faniry olom-baovao ity manoloana anao ity. Faniry resy lahatra fa tsy voatery hitia anao akory aho vao ho sambatra eto amin'ity fiainana ity. Ampy ahy ny fisian'ny Anja zanatsika. Andry, fa nahoana kosa ry Faniry a? Tsy mba nahafaly anao akory ve ny nahita ahy? Faly dia faly tokoa aho nahita anao saingy segondra vitsy ihany raha nisy izany fifaliako izany dia lasa fankahalana anao. Faly aho satria hitako ianao na dia tamin'ny fotoana tsy nampoiziko aza. Faly ihany koa aho satria naheno ny feon'ilay malalako taloha. Ilay malala tiako na dia nampitondra fahoriana ahy aza. Ary indrindra indrindra faly aho satria nanantena fa hifetra olom-baovao ilay nanoloana ahy saingy tsy mendrika ianao ry Fetra. Tsy hiova izany ianao na inona na inona lazain'ny vavanao. Fa manina ianao miteny an'izany Faniry a? Efa niova re aho. Niova? Ie. Adinonao sahady nga ny zavatra nataonao omaly? Nataoko omaly? Fa inona moa no nataoko omaly e? Jereo izany izy. Aa, tsy nanao n'inon'inona izany anie izaho e. Aa, adinonao sahady fa nifohanao tamin'ny fiara nentinao aho omaly ary tsy vitan'izany ihany fa mbola nanovanao vava be. Vao fihaonana voalohany teo amintsika aza dia efa reny indray ny zava-misy mainka moa fa raha mifampikasokasoka ela tsy hiverina indray ny taloha. Ka tsy fantatro kosa anie hoe ianao iny ry Faniry e! Raha nampoiziko hoe ianao iny, tsy nanao ohatran'ireny mihitsy kosa aho. Ao ary e! Azafady indrindra ry Faniry a! Diso tokoa aho. Mifona re aho. Fantatrao ihany anie fa tsy anà ilay tomobile dia tsy maintsy mitandrina tsara. Tsy rariny ve raha mba nasiaka kely taminao kosa aho tamin'iny e? Satria raha simba ilay fiara, tsy maintsy manolo anie aho e! Toy izany foana no ataonao ry Fetra a! Efa leo nifandahatra taminao aho. Tsy haharesy lahatra anao izany koa aho e. Aleonao maty toy izay manaiky resy amin'ny fahadisoanao. Noho izany dia aleoko ihany koa maty toy izay hiverina hiaraka aminao. Ny fahatsapana fahadisoana ry Fetra a! Tsy tokony amin'ny olom-pantatra ihany. Mahay mifona ianao satria fantatrao fa izaho ilay olona saika nodominao tamin'ny fiara. Ary raha olon-kafa iny dia ahoana? Raha mbola ao anatinao ny fisainana toy ireny a! Tsisy olona hanaiky hanambady anao na rahoviana na rahoviana izany ry Fetra a! Raha ny fihetsika kely indrindra toy ireny aza tsy voatandrinao, ataonao ahoana intsony ny hifehy ny tenanao? Izany ve no ataonao hoe fiovana aminao? Eny e, ka. Aza mamaly intsony ianao e! Tsy tia anao izany intsony aho n'inon'inona ataonao. Andray. Efa voaporofoko ihany koa fa tsy dia zava-dehibe loatra amiko ny fitiavanao. Hatramin'izay tsy nahateo anao izay aho dia vitako tsara ny niaina tsy teo anilanao. Vitako ny niahy ny zanatsika. Vitako ny nanohy ny fiainako tsy nisy anao ary noho izany dia tsy maintsy vitako ny tsy mitia anao intsony. Efa noeritreretiko ho toy ny tsy misy ianao. Nahazo tombony aza aho tsy teo anilanao satria nandritra izay tsy nahateo anao aho dia tsy nirotsaka intsony ny ranomasoko. Tsy manga nifelaka tehamaina intsony ny tarehako. Tsy nisy nively tamin'ny kifafa intsony ny valahako. Afaka nanohy ny fianarany tao anatin'ny fiadanan-tsaina i Anjakely. Ary tsy izany ihany fa nilamina ny mpiara-belona tamiko. Tsy naheno korontana sy fampijaliana vady intsony. Tsy naheno ny kikikan-dRamatoa Faniry sy ny zanany vonoin'ny vadiny. Saingy banga ny fitiavanao. Tsy ahoako izay fitiavako banga any fa fiadanana no ilaiko ry Fetra a! Rehefa milamina aho feno azy ny banga. Tapitra ny teniko, mahazo mandeha amin'izay ianao. Faniry, dia tena tsy. Eny ry Fetra a! Tsy tia anao intsony aho. Efa sambatra aho manana an'i Anja kely. Veloma ianao. Faniry! Faniry a! Ah! Ay! Vanona be aho izany. Faniry! Marary ahy mafy izany lohako izany. Ah! Ay! Vonjeo e! Faniry a! Ah! Faniry a! Faniry! Ahoana e? Ah! Dia faniry inona hono izany lazain'ilay rangahy io izany e? Fanirim-bary sa fanirim-boanjo? Ô ry Faniry a! Zava-maniry! Andriamanitra ô! Fa inona koa ity nahazo azy? Tena lasa adala ity marina. Fetra, tandremo fa misy fiara mirimorimo be iny! Fiaranao inona koa izany aty anaty rano aty izany? Ah! Aiza izany e! Fiaranao inona aty anaty rano? Ah! Tena maty marina. Fetra! Dia izay izay ny zava-nisy teo ry Neny a. Izao sisa no niafarany. Maty ilay malalako. Tsy nampoiziko hoe hahalasa adala azy ny fanapahan-kevitro. Famaizana azy no saika ataoko kanjo. Ok izay akia, ok izay fa izay no anjarany. Eny e, za ihany koa anie mba diso satria za no nampisaraka anareo. Raha tsy nisarahako ianareo, mety tsy niafara tamin'izao izy. Tiako loatra mantsy ianao sombinaiko. Tsy tiako hijaly intsony ianao. Tsy manana afa-tsy ianao rahateo anie izay mivady e. Fantatro fa raha mbola tafaraka ianareo, tsy maintsy hiverina hampijaly anao foana izy. Tsy maintsy nitady hevitra nampisarahana anareo dia ireny efa notantarainy anao ireny ny zava-misy. Diso aho Faniry a. Tsia ry Neny a, tsy diso akory ianao. Tsy manome tsiny anao mihitsy aho satria izay ilay fon-dreny. Ny reny hafa mihitsy. Satria nahoana anaka? Satria efa reny aho ankehitriny ary tsapako tsara ny mafy tsy maintsy nosedrainao vao nahalehibe ahy toy izao. Tsy mitsahatra mitady izay hahasambatra ny olona manodidina azy ny reny, indrindra moa fa ny ankohonany. Tsy miandry ny vokany izy vao mitady ny antony fa hainy ny mikajy ny zava-drehetra. Marina izany anaka. Aza miandry ny vokany foana rehefa manao zavatra sao dia ho voka-dratsy no hiseho vao tapa-kevitra ny hiova ka hanao ohatran'i Fetra. Marina izany Neny a! Ataoko fa anatra ho an'ny lehilahy mampijaly vady toa an'i Fetra ny toy ireny. Izay mihitsy, misy fetrany ny fandeferana. Tantara Komada. Record FM nanolotra anao teo. Misy fetra ny fandeferana. Nosoratan'i Tantara Miami. Komada. Clara, Naomy Oloravaka. ary Arliva no nanome aina ny tantara. Nandray feo. Tezy. Nanatontosa. Miarify. Misy fetra ny fandeferana.